Misy ora nahitrany ianareo manaraka ny LGT hatramin'ny farany arasainay anjoy ity tapany faharoa ity indray iresahana manodidina ny politika ny fanatanjahantena ary ny vaovao hafakely tombontsika amin'ny politika izany entiny na farana soavina Andriamiajamana manolotra izay miarabany fara miarabany Andrilalaina dia miarabany Mpijery. Ny vaovao mahakasika ireo didy navoaka ny fitsarana manokana mba fifidianana ny sabotsy lasa teo izay nisy ny famoahan-kevitra avy amin'ny mpanao politika maro samihafa. Izay naneho hevitra izay moa ny Ankolafy Ravalomanana izay milaza fa tsy norarahin'ny CS velively ilay mémoire en défense izay napetraka izy ireo na ilay fiarovatena napetraka izy ireo moa izany. Eo ihany koa ny kandida izay tafiditra ao anatin'ny listry ny CES ary eo indrindra ihany koa ny mpahalalana izay naneho ny heviny mahakasika izay. Raha nilazaina tany am-boalohany tamin'ny décision voalohany CES andiany voalohany a de lazaina fa hoe décision politico juridique. Ty décision nivoaka faharoa ty nefany a dia tena décision politika ary fijerinay azy a dia fanoliana fotsiny zao a andramatola Laora Valomanana tsy ho kandidaty ny mivoasa Ravalomanana amin'ny fifidianana ny filoham-pirenena. Raha ohatra ny eritreritra an'izay a le CES vaovao a tsy sisy vaovao fa ny olona vaovao anatin'ny CES a dia eveny fa izay ny lalàna fa ny any mba fifandraiky fotsiny a itsika malagasy a efa ela loatra ny hijaliana tahaka an'izao a oka tokony hifanaraka amin'izay tsika tsy ataon'olona fiasana na ny mpanao politika indrindra fa le malagasy samy malagasy manko nge tena ratsy ataontsika amin'ny votoan'izao e. Amin'ny mampitsara an'ireo olona ireo indray nefany a dia ekena eny fanapaha-keviny a satria mpitsara izy nahazo fifanana amin'izany a anehoana avoaka malagasy fa tokony aneho fahendrena isika dia maneho fitoniana manoloana amin'ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny CES. Zahay dia manohitra sady mandatanteraka an'izao hetsika izay mifanohitra tanteraka amin'ny fiaraha-mitantana sy ny inclusivité sy ny consensualité. Etsy ankilany ihany manodidina izay didina voaka ny CES izay dia hita fa manaraka ny politika ny voaka malagasy. Ho an'ny olontsotra kosa izay sendranay teny an-dalambe teny a dia ahina hoy izy ireo ny mety sy ny korotana amin'izao tsy filatsahan'ny telo tonta izao moa izany ankoatra ireo dimy a izay tsy tafiditra ao anatin'ny listry'ny CES izay ihany koa. Makikiry finoana ihany sady mampatatahotra raha ohatra andreny mivoaka eny hana manokany aloha dia fivotra andre zany tsanga miembotra de miembotra tsita zay misy mety hitarika korotana ve dia tsy filatsahana izy teny mety hoetoto zany andre zay efa izay no ampetin'ny toetraharaham-pirenena moa maninona iny efa nahazatra atsika koa nefa nanao an'iny saka miova ny fitondrana dia misy korotana kely koa natsy fantatra.
eritseritra aloha raha izaho manokana tsy mety reny satria fa zavatra efa niainana teo ve no raha araka ny lalàna zany efa hoe tsy azo valozana efa mbola milasa azo valozana ndraiky tsika zany ohatrany hoe terena fasaha fotsiny anao zavatra ny tsy mety foana ny fieritreretanazy aloha fiainana tsy nitanareo ihany efa mihme sarotra farahantsika fahampihanany etiko ankoatra nyireo teto antoerana dia naneo ny heviny ihany koa manodidina inodidina avoaka ny CES ny avy any ivelany tratra moa ny tanjon'ny sadek sy ny vondrona afrikana izay nanilika mafiny tsy tokony ilatsahan'ireo kandida telo tonta Ratsiraka Didier Ramatoa Lalaoravalomanana ary Andriamatoa Andry Rajoelina andeha raha antsika toy izao ary ny fanadiadiana mahakasika izay Thank you.